Biavina malalon'ny tompo a tomona amintsika manakrivany ny fahasoavana sy fiadanana. Amen. Ity no andro alakamisy 17 oktobra 2024. Ny mofinaina ao antsika anio a filazantsahaka matitoko fadimy a andiny faraika amboroapolo ka hatramin'ny fahina amboroapolo. Matitoko fadimy a andiny faraika amboroapolo ka hatramin'ny enina amboroapolo. Ivavaka sika. Tera sy misotranao izay raha io fa novelominao ainy. Ka natratra n'ity andro alakamisy ity manomeza anay ny mofinaina ho anio a manana anay izy faherezana ho amin'ny fiavozana sy fanavozana. Sodra Jesosy. Amen. Ny matitoko fadimy a andiny faraika amboroapolo ka hatramin'ny enina amboroapolo a no anjara mofinaina ho antsika. Vaky toy izao amin'ny anaran'i Jesosy. Efa renareo fa voalaza amin'ny tolo hoe aza mamono olona, ary izay mamono olona dia mety teo ilohana amin'ny fitsarana. Fa izao kosa milaza aminareo hoe izay rehetra tezitra amin'ny ralahany dia mety teo ilohana amin'ny fitsarana. Ary nazovina anao amin'ny ralahany hoe olom-pony ianao dia mety teo ilohana amin'ny siladrina. Ary nazovina anao hoe fokelahy dia mety eo amin'ny elo rehetra hafa. Ary an'izany mitondra ny fanatitra eo amin'ny altara ianao, ary eo mahatsara fa ny ralahanao manana lahelo aminao, dia avelao eo amin'ny altara ny fanatitra ao ka mandehana aloha atao izay hevananao amin'ny ralahanao ary efa miverina dia voatery ny fanatitra. Mihavana faingana amin'izay manana ady aminao, raha mbola miara-dia amin'ny anareo ianao fandreo ilay manana ady aminao hanotranao amin'ny tsara kosa hanotranao amin'ny famaty ka atao ao an-tranomaizina ianareo. Asaika marina amina tokoa tsy afaka mihitsy ianao mara-pandolanao ny vara ivety farany masonao manamasinanay amin'ny famarinana teninao amin'ny famarinana. Amen. Asian'ity lahatsoratra masiny ramana fahazava-dehibe ny fifandraisana. Maro ny zavatra manenongelina ny fifandraisana ary loza aza manampaka sy manava ny fifandraisana. Jesosy Kristy nefa efa nampifandray ahy sy ianao ary efa nampifandray tamin'ny lalan'ny rany izay latsaka tao Kalvary. Paoly apôstôly dia milaza misy rany Kristy nampifanakaitra antsika. Na Kristy nampifanakaitra antsika. Rehefa maty amin'ny hazo fijaniny Kristy afaka ny dia zara roa ny hevitra masina liana sy ny hevitra masina. Lamba manasaraka ny hevitra masina liana sy ny hevitra masina. Zara roa hatranam-bonika hatranao tonga tafaray masina sy masina. Tian'Andriamanitra sasana tiana iombona sy fankaty. Jesosy Kristy rahateo efa vara mba ho ray ihany izy koa aisoa izay rehetra manenongelina ny fifandraisana, atsaharo ny fanomanana fifandraisana. Eto dia mivavaka ianao ka eo no mahatsiaro hoe manana ady amin'ny ralahanao na dia nanafika fanatitra anjamono fanatitaotao fananaingana miavana satria zava-dehibe ny havana fiainana. Hitako magnana nangavana tsy vitanao sy tsy vitako manao raha tsy mangataka ilay fo masiny Jesosy mihitsy mba ho amiko sy aminao sy amintsika rehetra. Fony Jesosy dia mampianaka sy miteny tamintsika hoe zao rery ihany ny tity lehibe dia tiavany Jehovah-Andriamanitra ao amin'ny fonao rehetra, amin'ny fananao rehetra, sy ny herinao rehetra ary ny fonao rehetra. Ary mitovy amin'izay tompoko tiavany namanao tahaka Jesosy ary mbola mirabe tiavany fahavalona satria mihavana faingana izany mibaika fanavozana izay anirana aminay amintsika. Amen. Sotranao izay raha io fa tsy averanao simba ny fifandraisana. Pofon'izany lidina tety mihitsy ianao andava ny hevitry ny fisarahana fa nanakambana anay kosa ianao tamin'ny rano Kristy izay latsaka tao Kalvary. Koa amin'ny fanakikezana tokoa fonay mahazoanay mianatra aminao ny fiombonana sy fifandraisana dia mampianarana anay tokoa mandeha ka sy reponanay amitsika sy takany ary vanaka hoe anay izay nandany masina ny naranao
tonga ny fanjakana. Ataony sikaponao dia tantaky ny lanitra. Mila nasazanay na mamelany kaya tak na milana izay minika taminay izay mitondra nay mifakamana fa manafanay amin'atsy no fanjakana sinery avonahitra amin'izay. Amen. Tategna ny tompo amintsika ny jotodrano tononona mila raisana kafana masoasoa. Koa mifandraisanareo tahaka na raisan'ny kristianareo voninahitra Andriamanitra. Andriamanitra ny faharetana sy finoana ampray hevitra anareo araka ny Kristy Jesosy. Mba ho saina ray sy vavy ray no raha anareo mankalaza Andriamanitra ray ny Jesu Kristy. Mihavana faingana ianao. Amen. Voninahitra ny ho an'Andriamanitra Liliany amin'ny anarany ray sy ny zanaka amin'ny fanahy masina. Amen.